Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let his praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Tis so sweet to trust in Jesus and to take him at his word. Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Are you washed in the blood? In the blood? In the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Le izy aloha henoko hoe tsara e, fa le hoe maha extra an'le izy le teneninareo hoe tsara mihitsy no tsy azoko, fa ny zavatra secret ambadik'le izy an, complicité, zay. Raha mahay miara, inona moa fomba fiteny an'izany, firaisan-tsaina? Hay, fomba mihaja, a, miray tsikombakomba, raha vao haintsika ny miray tsikombakomba, tena lasa lavitra io. Farany an, alohan'ny farany an, misy groupe anakiray zay ao anaty facebook io fa nataoko efa ela be izy io fa tsy dia naresaka loatra tato ho ato, mpitondra JM officiel, zay ny anaran'ilay izy an, dia afaka idirana, tsy ohatran'le messenger le fanaovana takasika be ilay izy fa groupe secret, dia mandefasa message aty amiko izay te hiditra ao. Ankoatr'izay an, tsaratsara amintsika ny resaka référence ity sy ny ethnologie teo an, tsaratsara amintsika mihaino an'le hira taloha be tena le le hirana vazaha amerikana le taloha be ireny, raha maheno an'ireny nareo an, na piano ary le zavatra ataon'zareo an, ilany ilany instrumental dia ilany vocal fa tena. Mahafinaritra le izy. Ohatra zao tsy mora ny lalana eh fa tsy sarotra le izy nefa tsy mora. Satria nahoana? Satria le zavatra simple, tsika mitady zavatra extra be fa le zavatra ataon'zareo amin'le izy tena tsotra. Fa za miteny fa de misy hevitry Feno kely iny teo hoe tsara ozy raha tohizana izao zavatra izao mba tsy hanao sortie ary tsika fa tena ohatran'ny ilaina be. Ilaina be mihitsy raha ohatra hoe zao indray isaky ny volana ohatra atao any Ankorondrano isaky ny voalohan'ny volana maka chapelle ohatra. Misaotra tompoko. Ny farany an, hameno amin'izay zavatra izay, toy ny tena fahatsapako manokana mihitsy. Rehefa mitendry an, dia ilay hoe iainana mihitsy hoe ilay zavatra tendrena. Ny mampivoaka tsara ilay zavatra io, famenina an'izy ao anaty io dia hoe rehefa manana ilay kolokolo ianao, mitelitelina manana ilay zavatra tenen'ny zanaka eo an, dia hiaino amin'izay ilay hira tendrena. Inoana araka ny hoe mahatsotra azy ho andramantsika raha avy eo hoe tsy mora lalana, tsy haiko izay araka ny teny eo, dia atao faran'izay tsotra ilay izy nge dia tena hiaino mihitsy le hira dia ho hitanareo hoe ahoana na ianao miteny aza ohatra hoe zava-baovao aminao indray ilay izy fa rehefa tena iainantsika io hira io, za moa zao tamin'le nisy an'izay tao am-piangonana tao dia tratran'i Joël sary ohatran'ny mikipy izay maso izay tsy nampoiziko mihitsy ilay izy fa le tiako hatongavana hoe telo lahy zay tao za dia tefy a dia Kelly tao tamin'izay, zay vao niaraka tamin'i Tefy a, zay vao niaraka tamin'i Kelly, le hira tena tsotra. Fa hoe iainanao le hira rehefa tena iainanao ny hira, tsisy zavatra foronina be dia be zany, satria ny tanjona dia le hoe mila an'Andriamanitra manatrika antsika ao anatin'ny, satria zay ny talenta nomen'ny Tompo antsika. Omentsika sy ry Telina, zay hiaraka amin'i Telina zany an, ataontsika ohatran'ny hoe le hira tsy.